Kolo FM manolotra ho anao. Olon-tia sa fahavalo? Tantara nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Holalaovin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Ravo, Mirana, Antsaravana. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Fitiavana! Oh! Efa omena sasany izao a! Ataovy haingana ny fiomanana fa tara a! Ho avy akia ry Neny malala a! Efa tena miezaka mandamina ny fitaovako haingana ry hafa aza dia dodonana loatra ohatran'io ka! Fa fotoana anie mandeha ihany e! Efa vita re a! Ary io ny sakafo dia hohano haingana. Ary aiza koa ary Claude toa ny sakafo efa noloarako nefa dia hangatsiaka fotsiny eto indray. Oh Claude a! Ah efa aty ary ramatoa a! Ary mba hohano moramora ry fitiavana sao dia kendry eo a! Ka ry Neny ihany no mandodona olona eo tsy Eh, ataovy ihany ny matory maraina e! Efa hanao fanadinana izao dia mbola tsy manisy famomandry ihany fa dia miandry fohazim-potsiny eo am-pandriana eo. Tsia! Humm, ok izay fa voky aho ka. Eh, ary tapero aho io dite io fa ataon'ny aretim-bavony mitomany irery any anaty efitrano fanalana fanadinana any anie e! Haa, ok izay ry Neny ka. Voky be aho. Andao ry Dada! Humm, aleo any an-dalana any mijery hanin-kanina kely ry Odette e! Tara ange ilay zaza e! Sady ny fiantsoana anarana angamba izay efa hanomboka. Taraiky mihitsy ny ahy marina. Andao ry dada fa aza lozana be resaka eo ka! Bisous neny. Bisous ary ndry e! Dia bonne chance dia ataovy tsara ny fanadinana. Any anaty fiara andrasana fa haka ny palitaoko e! Ho any an'efitra vetivety aho hijery an'izay. Efa maika loatra koa aho teo kosa. Tsy ela be any dada a! Dia ianao koa Rainy Soavadia a! Ie. Mitandrema tsara hoa amin'ny fiara eny an-dalana eny a! Eny re ry vadiko tiako a! Mouh! Fa aiza ihany ary fitiavana? Ny ankizy nefa toa efa tapitra mivoaka daholo. Ah, iny kosa akaiko. Ary tsy mahita akory izy izany. Hay ve Neny eto e? Midira! Ndry! Ary toa maina kely reto ity molotra, fa ahoana? Hum, ndao hody ka. Reraka be aho. Fa nisy inona ary fy? Sarotra angaha izy tao? Hum, fa raha vao nisy ventina io ilay fitenenana izay e. Saika tsy nahita ny soratana aho. Nefa ange ry Neny tao amin'ilay nianarako mihitsy no nandeha tany fa dia tsy haiko hoe inona no nahazo anà tao e. Hum, marina mafy ary Neny raha mba ho afaka. Ee, inona ary ity kivikivy ity sahady? Fomban-javatra izany akia. Ka matahotra ary Neny a. Asa fotsiny angamba izay hanaovan'i Dada anà raha sanatria ka tsy afaka eo aho. Tsy misy an'izany ho'a. Hitany anie ireny ezaka be nataon-dry ireny e! Hitany ireny ndry tsy matory raha tsy amin'ny firy alina ireny sy ilay ndry fohazina maraina ireny. Efa olon-doza kosa raha hoe mbola hanome tsiny an-dry amin'izany raha sanatria ka hoe ho ratsy ny vokatra. Eny e! Ary neny nga hoa tsy mba nahita an'ireny e? Oadray! Za indray ve no hanontanian-dry amin'izany e? Tena sûr neny an! Dia sûr neny fa tsy haninona i dada? Hum, valim-panadinana aza ve moa re tsy mbola tsy hita akory dia izany sahady no atao mibahana ao an-tsaina an! Fa zao, mbola tsy mody aloha tsika roa an! Fa mbola ho aiza ry neny? Za anie ka mila maka aina be mihitsy fa tena reraka be mihitsy anie izany e! Eny e! Ahoana ny hevitry ndry raha hoe tsy mahandro sakafo any an-trano tsika androany hariva? Mba miaraka mandeha any amin'ny trano fisakafoanana dia mba manala azy vita baka kely. Tena marina? Eny oa! Oee! Matahotra be aho izany. Ny ankizy nefa tsy izy avy nijery ohatran'ny falifaly be daholo. Aleo aloha mba hisisika ka. Aiza re? Andriamanitra ô! Sanatria ve ka. Oay! Afaka! Io ny anarako! Oay! Faly be aho! Andriakaka! Oay! Azafady ramose fa voadonako ianao a! Tena azafady a! Ao ampiako ianao hangorona an'ireto entanao latsaka ireto. Tena miala tsiny re ramose fa faly loatra aho. Aza misahirana re ianao e! Tena miala tsiny be dia be ramose a! Tena miala tsiny indrindra. Efa hoe tsy maninona hoa. Hum. Ka afa-panadinana izany ianao e? Ie, fa ianao koa angaha. Ny zandriko vavy re no jereko teto ka. Fa tao e, tsy ao ny anarany. Izany? Mampalahelo izany. Mankahery be dia be azy. Misaotra indrindra akia. Dia miarahaba an-dry koa aloha izany e. I Alex aloha no anarako e. Na kosa fitiavana. Ah! Tsy mandahia kosa ilay anarana. Fa ahoana ka? Ka vao jerena avy ety ivelany dia hita mihitsy hoe be fitiavana. Ianao koa dia mahita lazain'i Ry sahady. Aiza koa no dia hoe zandry eo izao? Ka marina izany ko. Fa ahoana? Hoe? Mipetraka ety akaiky ety angaha ianareo sa? Eny Ampasampito eny izahay mipetraka ka. Ary nareo? Izahay atsy ambany atsy. Akaiky kosa akaiko. Fa tsy hoe handao korana akory ry Alex fa efa tokony mody amin'izay ah. Efa sasa-miandry ahy izay neninay. Eny ary e. Sady notazomiko ela teto koa ianao ko. Dia tsy handroso an-trano akory izany e. Aleo re ho zokin'ny any aoriana e. Dia ahoana moa izany ny fomba ahitako an-dry amin'izany aoriana izany ka? Sa afaka apetrakin-dry amiko ny laharan'ny telefaonina-ndry? Ny telefaonako? Eny e, tsy maninona fa aleo amin'izao raha ohatra hoe manahirana e. Tsy maninona ka. Azoko omeko anao izany e. Eto aty ary ny telefaonanao anaovako anazy e. Aty ary e. Izay. Mandeha tsara io nim io e. Sao dia laharana mirono fonona kaka bison ireny mihitsy. Aiza kosa e. Tsy manao an'izany aho. Afaka bipenao anie raha tsy matoky ianao e. Laingako re izany e. Anjely kely mahafatifaty ohatran'izao ve dia hamitaka? Ary mandehana amin'izay aloha fa taraiky ndry e. Dia mandra-peo nakia fitiavana. Veloma i Alex. Veloma ary e. Hay ndry efa ato? Ka nanahoana ny tany? Toa tsy miteny re fa laozana mipitrapitra fotsiny e. Tsy afaka ry Neny a. Ahoana hoe ry fitiavana a? Izany hoa, tsy afaka aho. Atao ahoana moa akia fa dia izay amin'ny manaraka indray izany manarina. Misangy aky ry Neny a! Za aza no tena afaka sy mahatsara. Tena ratsy ty koa mahasosotra mihitsiny. Andray dia arahabaina zany ny zanako. Merci maman. Efa tena nanamafy mihitsy ange za ry Neny e. Ie, tena faly be mihitsy aho. Asa zao izay hafalian'ny ray indrindra maheno an'izany. Nareo aza moa faly ka maika fa za e. Afa-baraka mihitsy aho teo fa nahadona olona tsy nahy tamin'ny hafaliako. Izany e? Ie, tamin'ilay nijery valim-panadinana teo. Ary efa niteny hoe dada ihany neny teo aho fa rahoviana marina izy miverina e? Raha ny fe-potoana tokony hijanonany ihany aloha dia tokony efa tapitra androany e. Izany hoe tokony hitodi-doha hiverina aty Antananarivo izy rahampitso. Oee! Aleo zany miandry ny fahatongavan'i dada vao manao fety kely tsika kely. Zay mihitsy akia! Ary tokony hiantso azy anie ndry e! Hay! Andraso vetivety marina hoe e! Hum, aoka i mazoto toerana. Misaotra. Dia safidio aloha izay sakafo tian-dry e. Hum. Ka inona hono ny vaovao izay elaela tsy nihaona an'izay akia? Tsy misy fa any aminao. Nanahoana ihany ilay zandrinao? Loza ange fa dia ranomaso notovozina ny azy tao nandritry ny firy andro izay e! Sady tsy nahatelin-kanina, nefa anie efa niezaka mafy ihany izy e! Izany! Atao ahoana fa indraindray koa maloka ny fiainana e! Fa ahoana ry fitiavana? Hoe? Dia hanao inona moa izany izao ndry? Hianatra momba ny fitantanana aho. Izay koa hono mantsy no mba tian'i dadanay hatao e. Ohatray. Angaha kosa moa tsy izay safidin-dry amin'izay izao ka? Nahoana moa izay tian'ny ray aman-drenin-dry? Ka tsy misy afa-tsy izaho irery ange ny zanak'izy ireo e. Mila mahay mikasika ny fitantanana aho hono aho satria. Satria ndry no hitantana ny fananan-dry zareo rahatrizay e. Ny orinasa sy ny sisa. Izany mihitsy. Fa ahoana no nahafantaranao hoe manana orinasa izay? Hitako amin'ny endrikao sy ny fombafomba fihetsikao fa zanak'olona manan-katao ianao ry fitiavana. Ianao ity koa re ry Alex mahita lazaina mihitsy. Ary ianao izany efa miasa sa mbola mianatra? Hum, efa miasa ka. Fa ilay zandriko nolazaiko anao izay no mbola mianatra. Zaida ihany moa izany ny zanak'i dadanay sy mamanay fa ry zareo moa samy efa tsy eo intsony e. Tsy eo intsony? Izany hoe. Ee, efa maty. Oay! Tena azafady Ragaix a! Tena miala tsiny indrindra. Hum, tsy maninona akia. Hum, ary sady ataovy ihany aloha ny sakafo fa tsy natao hojerijerena fotsiny ange izy ireto e. Nandeha ny segondra, niova ho minitra, nitambatra ho ora. Nivadika ho andro ary tonga ho volana. Lasa nifanerasera teny foana izay sy Alex. Toa lasa mpinamana tsy mifankafoy ary niafara tamin'ny fifankatiavana mihitsy aza izany. Ie, nifankatia tokoa izahay rehefa natambatr'ireo fotoana ireo. Tena tiako izy. Izy koa tsapako hoe tena tia anà. Efa nentiny tany an-tranony aho fa ny mahagaga ahy dia izy tsy manaiky hankaty mihitsy. Fa inona ary ny antony e? Tsy izaho koa dia lasa saina amin'ny zavatra tsy misy antony eto ka. Aleo aloha mba handeha hampirina ny efitranoko mikorontana ambony ambany ka. Manoatra ato no reny tsy misy vehivavy reny. Ry Alex a, tena mila miresaka aminao aho. Fa misy inona e? Dia tsy mba avelanao haka aina mihitsy aho izany fa dia mahita zavatra andrebirebena foana ianao ko. Aa ka, ka tsy maintsy miresaka isika fa misy zavatra tsy azoko mihitsy aminao ity. Humm ka inona indray aloha no tsy mazava amin'i Madame Alex e hein? Efa mba elaela ihany ianao niresaka hoe atao ny raharahantsika. Hatramin'izao nefa ity toa toa tsy hita akory izay ataonao. Mba niandry ihany aho hoe hamerina hiresaka ianao fa ee dia niandry an'i Paoly. Hay ve izy izany e! Humm aza manahy re fa tsy maintsy atao io, tsy maintsy! I Dada anie ry Lex efa manontany foana e! Voatery mamorona lainga lava izao aho isaky ny miresaka aminy ny momba an'izay. Dia tohizo foana aloha izany laingalainga kely ndriny izany mandrapaha e! Humm! Sao dia ataonao fa mananihany aminao ary aho io? Ozy! Ary aza kizitina akia Maria a! Ka ianao manahirana ka! Za kosa efa misy andriny fonao aza izany fa za fotsiny no ataonao filaraha tsy mahita eto. Humm! Aza dia mirediredy re ry Maria a! Teneno ny marina ry Lex a! Fa marina inona raha ny tadiavin'i Maria tena. Efa miteny aho izay a! Fa tsy vita mora raha ny fitiavako no ataonao kilalao. Koa raha tsy fotoana tsy tiana ny ahy ho lanianao eto fotsiny. Mipetraha ndry aloha dia henoy tsara ahy e! Mipetraha hoa! Zao e! Hanontany zavatra kely an-dry aloha. Raha misy lehilahy iray hisafidy izay tovovavy ho ampakariny ho vadika, vehivavy telo no manoloana azy. Ny iray voalohany tsara tarehy, ny iray faharoa be fitiavana, ary ny iray farany sady tsara tarehy no be fitiavana. Hein, dia iza amin'izy telo vavy ary no eritreretin-dry fa hiantefan'ny safidin'ilay lehilahy? Mazava ho azy fa ilay faninteloniko. Hum. Za nge le lehilahy dia ndry le tovovavy fanintelony e. Mazava be zany fa ndry no ampiakariko. Tsy tako afenina ohatrin'io tapikandrina be anao io anie izany fa mampirafy ianao e. Ary tsy vitan'ny hoe anankiray fa roa be izao. Tsy menatra mihitsy. Mba fanoharana akia iny ry neny fa aza dia masiaka ohatran'io a. Sh lehilahy mahatsiravina. Maria. Maria ô! Avia aloha ry piso fa inona ary ity mora miakatra tosi-drà ity a! Eo akia neny a! Neny oa! Inona ary ity? Mba. Mba ato ary ve Lex zay e? Ody ô! Aiza izay olona ô? Fitiavana. Bonjour chérie. Fa inona ary ity ataonao ity e? Hanoroka anao aho. Tss, midira aloha aty an-trano e. Kay! Raha aza sintomina mafy ohatran'izany ary lesy fa marary anie izany e! Tsy azoko mihitsy ianao ka. Sady maninona koa izao no hidiana ny trano? Aa, voay malaky io ka. Mipetraha aloha ianao e. Ianao mihitsy izao no tena tsy azoko. Fa za maninona? Fa inona moa ity tonga tsy mampilaza ity? Ka za mba te hanao surprise-ko. Sady maninona koa nefa e. Aa, za tsy tia surprise izany. Fa ma. Marary fo aho dia tsy mety amiko izany. Dry, fa mampime be nga izany? Aa ka. Gaga kely fotsiny aho fa azafady lesy a. Ao ary fa hiantso anao aho manaraka e. Elah koa ange tsy henoheno firy andro izay dia izay ny antony nahatongavako e. Sady nanahy mihitsy aho hoe sao dia mba marary aho lehilahy ato. Ka efa hitan-dry aho izao fa salama be. Fa zao ry fitiavana a. Oui. Aleontsika aloha any amin'ny toeran-kafa no miresaka fa tsy tiako raha tratran'ireo tato an-trano ato ry. Izay indray ianao. Fa maninona izany izao izany tsy avelan'lah hifankahita amin'lah mihitsy ka. Aa. Miandry ny fahatongavany mihitsy aho androany. Sady mba te hahita azy aho. Hum hoa, tsy mety izany. Tsy tia maizina mihitsy aho mitondra vehivavy ato an-trano ato ka. Sao hanome alahelo azy ny fahitana anao eto. Olon-tianao anie ary Alex e! Inona ary ny olana aminy raha mankaty aminareo aho e? Ss, efa hoe tsy mety aho fa mandehana aloha ndry mandeha. Ndray kosa. Tsy vitan'ny efa roahan'lah fa mbola atositosika ihany koa. Hitako koa angaha ny lalana mody a! Tsy atoronao an'izany aho. Oadray! Fa angaha miverina sahady ilay olona mba nilaza hoe handeha hiala voly teo e? Eh, fitiavana fa naninona ndry? Ataony tomany re re olona e! Fia! Lazao an'i Neny hoe naninona ndry? Fy! Andraso mihitsy aloha. Eh eh, fa ho aiza ndry iny? Oh, fitiavana! Fitiavana, avoahy hoa ty trano ty! Ndry ve adala e? Sokafy ty varavarana ty ry fitiavana a! Ah, za foana no lany roa reto fa rehefa afaka be hono tsy hivoaka tao ihany iny. Fitiavana! Ha! Tena manahy mafy ny amin'iny zanako iny aho ka. Ss, fa maninona koa ary iny no tsy mandray telefaonina mihitsy e? Sa tezitra tamin'ilay teo? Tena niritina mantsy izy nivoaka an'io varavarana io ka. Hum, aleo rangahy andramana antsoina foana. Midradradradra ohatry ny gaigy eo e. Misy mihaino. Ireny ve no nataonao ahy dia mba hety amiko? Fa inona marina ary ny antony nanaovany an'ireny fihetsika ireny tamiko e? Sa ve tsy tia anà intsony Alex? Tsy mino an'izany aho ka. Fitiavanay mamy be ireny ve dia. Tsy mitsahatra miantso koa izany. Ety, tena tsy mandray mihitsy ange izy izany e. Aleo antsoina farany fa rehefa tsy mandray dia aleo mihitsy aloha izy haka saina. Allô? Ahoana ny anao e? Fitiavana, fa maninona izy izany e? Tsy maninona. Fa mitomany angaha ny malalako izany? Aa hoa! Tena mifona akia fitiavana raha nahatezitra an-dry ny fihetsiko anikeo iny e! Izany e? Tena tsy azoko intsony ianao ry Alex a! Fa misy zavatra afeninao anah ve e? Hum? Sa sanatria ka efa manambady ianao dia matahotra sao dia hitan'ny vadinao miaraka amiko? Hum, tsy misy an'izany akia fa aza miteniteny foana e! Manambady aho ve dia sahy nitondra an-dry taty an-trano? Ka lazao anah ary e! Amiko dia efa fanaovana tsinontsinona ahy ireny. Tsy vitan'ny efa mandroaka ianao fa dia mbola arahana tosika ihany koa. Rariny ve izany aminao? Tsy nampoiziko mihitsy hoe izany vitanao. Ka mba efa nazavaiko kosa ange ny antony tsy maintsy nanaovako an'ireny e! Efa niteny an-dry aho fa tsy tiako ho tratran'ny rota teo ndry, fa ndry moa nisisika be ko. Dia tsy maintsy niafara tamin'ireny? Humm, tena mifona akia fitiavana, tena manao azafady amin-dry aho. Fantatro sy tsapako ange ny hadisoako e. Ndao fa tsy hamerina an'ireny intsony aho e. Zany e? Sa ndry tsy afaka ny hamela ahy mihitsy? Humm, ataoko ahoana moa ry Alex ny tsy hamela anao rehefa nahatsapa ny hadisoanao ianao a? Sady raha tsy hamela anao koa anie aho dia inona moa ny tombontsoa azoko amin'izany? Ao rehefa mamela anao aho e! Fa saingy kosa aza averina intsony ohatr'ireny fa tena tsy zakako ka! Tena mankarary ny foko tanteraka. Zany? Misaotra akia fitiavako a! Ao fa tsy hamerina intsony aho ray e! Raha mba hitanao mantsy ny fiasako saina tato a! Niasa saina naninona koa izao ka! Ka ndry tsy mandray ny antsoko mihitsy ko! Natahotra sao dia nisy nahazo an-dry? Hay ve lah mba miasa saina ny amiko ihany e! Odry! Nahoana mihitsy moa akia e? Ary aza be kiritako intsony fa miomàna dia tongava eny amin'ny mahazatra fa toerana hitondrako an-dry. Izao dia izao ve? Eny oa! Tsy efa hariva ve lesy a? Tsy aleo mba miandry rahampitso maraina? Non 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 tsy poince zany a! Za te hahita ny malalako ko! Sady za koa tsy afaka rahampitso fa miasa e! Dia ahoana e? Tsy afaka zany ndry? Humm ahoana re zany e? Andraso ary fa ho avy aho e! Ok ary e! Miandry an-dry a! Bisous ndry! Bisous chérie! Alex a! Elah kosa ange tsy nanazava hoe hijanona aty e! Dia inona izao no lazaiko any an-trano? Humm, mba mitadiava aloha hevitra o! Ssss, dia ahoana indray re izany e? Sa aleo ataoko hoe marary aty amin'ny hopitaly ny namako dia voatery tsy maintsy mijanona miandry azy aty aho dia rahampitso maraina vao tafody? Humm, zay zao tena mety be mihitsy ko! Andraso aho fa handefa message kely amin'i Neny vetivety aho e! Zay! Elah aty letsy! Fa za aloha maninona ry fitiavana? Mpandaingako! Inona indray? Sambany teo amin'ny fiainako aho no nandainga tamin'i Dada sy Neny. Ny elah daholo izao izany. Ohatray. Tsy ny elah mantsy fa ny fitiavako an'lah e. Ka tiako tsika roa mba hanana fotoana mahaterahana mitokana ohatran'izao ko. Sady mba entiko ialana tsiny an'ry tamin'ny hadisoana nataoko dia nanomana azy eo nge aho e. Hum. Inona aloha izany no ataontsika eto e? Dia ho aiza tsika? Sa hijajirika eto mandra-maraina? Ah, izaho kosa ry fitiavana. Misy toerana efa nomaniko alehantsika ka. Fa aleo aloha tapenako amin'ity lamba kely ity ny mason-dry. Ayy, fa maninona koa e? Ka mba atao surprise-ko. Ndry mantsy haiko fa tia an'izany. Ao fa tantanako ndry. Ao, eo aty ny tanana. Matahotra aho lesy sao dia mianjera amin'izao ka. Humm, tsy avelako hianjera izany ny malalako e! Raha tsy izany aleo fa ho trotroiko mihitsy raha matahotra ary e! Ao! Humm, ary izy tena mavesatra an! Tandremo ary sao dia azeran'lah eo an! Zay! Efa tonga tsika ka! Ao vahina amin'izay ny tapo-masondry. Surprise! Fa inona daholo ireto lesy? Mba mahita hevitra koa ialahy zany? Tian-dry ve aloha sa tsia e? Hein? Tena tiako be! Tena hoe romantique! Waouh! Voaravaka voninkazo sy loko menamena izay jeren'ny masoko ato anatin'ilay efitra. Tena tiako lesy a! Fa inona hoa ny dikan'izao e? Fitiavana ô? Oh. Fantatro ndry moa fa tiako ndry e. Tena mifona akia tamin'izay nahatezitra ndry e. Tsy any roa tsy any telo intsony ireny. Ka za ange efa namela anao e. Hoy tiako elah ary tena tiako ka tsy nitazona lolompo tamin'iny aho. Misaotra akia malala. Za koa tena tia ndry. Fitiavana. Ahoana lesy? Sambatra be eto anilanao. Tsy tiako ho simban'iza n'iza izao fiarahantsika izao. Alex. Fitiavana? Neny. Dia. Dia izao ve ky ndry vao malala miditra ny trano? Tsy azoko koa ny. Ndry mihitsy ny tena tsy azoko. Efa manomboka miha-hendry mihitsy a! Efa manomboka tsy mody an-trano. Fa tsy efa nandefa message taminareo kosa ve aho fa misy antony tsy nodiako nge alina e! Tsy efa nazavaiko? Ah! Dia heverin-dry fa hino an'izany ah! Oviana teo amin'ny fiainan-dry ndry no tsy nody an-trano raha tsy alina? Fa za ve zazakely amin'iny e! Efa niteny aho fa nisy namako accidenté dia voatery naiditra hopitaly. Tsy manana fianakaviana eto izy fa any ambanivohitra ny havany dia ataoko ahoana ary ny hamela azy irery ozy neny ka. Eh, dia amin'ny fomba ahoana ny hinoako an'izany? Tsy haiko. Afaka tsy mino ange nareo fa tsy olana e. Hum. Lazao ny marina ry fitiavana a! Taiza marina ndry io? Eh, ty e! Fa tsy efa marina ve izany lazaiko izany e? Sa inona no tediavinareo ankoatran'izay? Hamorona aho? Soa ihany aloha dada fa tsy tafody koa alina fa be asa fa raha tsy izany a! Asa izay nahazo an-dry teo! Inona moa no ataony anah eo e? Ratsy angaha izany manampy ny hafa izany? Humm! Sady ao aloha nge ny andehanako hatory fa tena tsy ampy torimaso mihitsy aho izany ka. Tsy ampy torimaso? Chérie! Bonjour elah. Salama tsara ndry e! Salama ka. Fa naninona moa izany ianao no namono telephone foana alina e? Efa impiry aho niantso tsy nahazo mihitsy. Amin'ny iray maraina aho miantso fa ee tsy mahazo. Efa fantatro mihitsy izao fa tsy maintsy hanontany madama a! Loa-baty akia ry neny ny telefaoniko a! Nefa ange ny jiro tapaka foana teny aminay dia tsy hitako izay ni-charger-na azy ko! Na zaza ange izao tsy nitondra phone naka aty fa najanoko ni-charger-na any an-trano e! Izao maraina izao mantsy vao miverina ny jiro. Izany moa izy io? Humm, fantatro f'efa ratsy saina indray a! Nendry nge vao tsy mifanaraka kely amin'ny eritreritr'ndry dia ratsy foana ny saina e! Oadray, fa za moa niteny inona e? Aza mahana hoa. Humm, fa hilaza vaovao amin-dry aho a! Humm, vaovao? Vaovao inona? Za moa mba tindrio an-dry irery e! Inona koa izany fanontaniana izany e? Ka zany ko! Izany indray ka anontaniana. Iza moa ny vehivavy tia an'izany hoe olon-tiany dia hitambarany amin'ny olon-kafa e? Tsy misy angamba. Ka zay mantsy ko! Soa ihany aho fa tsy hitambaran-dry amin'iza n'iza. Inona ary no tian'lah tenenina e? Fa mihodinkodina eo. Ho ato atsy ho atsy akia ny raharahantsika ry Neny a! Zay ve ilay vaovao? Zay ka! Heveriko fa mba hilaza zavatra hafa. Efa tsy vaovao intsony izany ny amiko ry Lex a! Tsy efa impiry ianao niteny an'izany tamiko. Hatramin'izao na fisehoana aza tsy vitanao akory. Izany hono no mba vaovao. Tena matotra akia izany chérie a! Izany hoe izao an, misy zavatra andrasako hipoaka izay any, fa raha vao vita eo izay an, dia tsy misy andraso andraso intsony fa avy dia atao ny raharahantsika. Tena mampanantena an-dry an. Dia miandry eto foana moa za ko. Sady izay ity koa mahandry e. Efa ho 5 andro izay Alex tsy henoheno mihitsy. Sady tsy miantso no tsy mandefa message. Fa maninona ary e? Kay! Ohatran'ny mahavesabesatra izany lohako izany. Mety tsy ampy torimaso angamba. Aleo aloha hidina hisakafo ka. Dia izao kosa ve ry fitiavana vao mitsangana ao am-pahandriana e? Dia efa kamo velona mihitsy nareo ka! Bonjour dada sy neny. Hum, bonjour ndry, ohatry. Fa tsy salama angaha izany no ohatran'ny malaindaina sy mikitrokitrona endrika ka an? Ary tory be alina nianatra ry dada. Dia somary vizana kely za io. Ka mipetraha aloha mihinana sakafo e! Ndraso aloha haka rano mangatsiaka kely aho aloha sotroiko fa tena maina be izany tendako izany ka. Kay! Fitiavana, fa maninona ianao ity an? Eny tokoa, toa mivembena hafahafa izany. Ohatran'ny fanina tampoka izany ary Neny a! Tsy haiko hoe maninona. Aa, ka mipetraha aloha ndry hakako azy e! Io re izy mba tazotazony kely a! Ok izao ry Dada fa tsy maninona aho. Ao any ny sakafon'i Dada. Tena tsy maninona ndry ry fitiavana a! Eny hoa! Tsy maninona aho. Ka ty ny rano ndry ary e! Ary hohano amin'izay sao dia hangatsiaka eo ny hanina. Mazotoa daholo ary. Oh ry fitiavana a! Fa inona ary ity e? Maninona raha mitsangana dia any amin'ny toerana tokony hanaovana azy no atao io fa tsy eo amin'ny latabatra fihinanana eo? Tao mandoa! Tsy fananiko angeriny eny fa lasa tampoka le izy e. Enao koa reo teto ohatry ny olona maninona sy le zaza aza efa marary dia mbola omena tsiny eo ihany. Hum aleo mihitsy aloha ndry hanamboarako ranon-tsiramamy vetivety e. Tena ohatran'ny marary izany vavoniko izany ry dada a. Ao, sotroy aloha ity dia aa mandehana miakatra maka aina mihitsy aloha ndry e. Aa dia mandehana tero io zaza io fa sao dia hianjera ao an-tohatra ao koa. Za aloha hanadio an'ity tranon'i Fenoiny maloto ity. Andriamanitra ô! Dia inona re no lazaiko an'i Dada sy Neny e? Bevoka hono aho hozy ny dokotera. Soa ihany aloha fa za rery nandeha taty e. Dia bevoka tokoa aho izany? Hanao ahoana re ny handrenesan'izy mivady an'izao e? Nefa moa inona ny olana e? Manana an-drainy anie io e! Dia ahoana izany? Hanambady izany re ry fitiavana? Hum! Dia ahoana ny fianarana? Efa hahazaka an'izany fanambadiana izany ve ny saina aman'eritreritry ndry? Hum! Inona moa nefa no tokony hampanahy ahy e? Hum! I Alex anie ka tia an'ahy e! Mifankatia izay ary mino aho fa hifankatia be foana hatrany anaty tokantrano. Hum! Alex. Hum! Mba hanao ahoana re izy raha mahare fa mitoe-jaza aminy aho e? Hum! Aleo aloha rangaha antsoina izy dia omena fotoana ahafahanay miresaka. Entin'lah mandehandeha aiza zany? Eny hoa! Miomàna dia handeha tsika e! Aiza ny tian-dry aleha? Andao lesy tsika andeha any Ampefy a! Dia tsy mody androany kosa anefa. Ssss! Raha zay no maha devolana ny sain-dry dia tsy maninona. Amin'izay koa mba afaka io hakizitinana io rehefa mba entina maka rivotra kely ka. Jereo nge ity hakelin-dry ry Maria e! Amin'ity fiferotan'aina amin'ny zavatra tsy misy dikany. Tsy misy dikany angaha? Hitako. Kizitin-davaka aiza moa no tsy kely ohatran'izao? Hum. Raha izao angamba no mitohy dia ho zakan'ny rivotra ndry. Andao moa e! Ii, aza manadrohadro eo e! Aleo aho hiomana fa tsy. Aia ary ndry e? Ohatry fa izy izany. Oay marina. Fitiavana ity. Dia ahoana? Ho raisina ve sa avela any ianao? Hum. Aleo raisina fa raha eny Maria eo izany dia fanontaniana be tsy manam-petra indray ka. Allô? Hum, salama tsara ka. Fa ahoana akia? Ah, tsy afaka ary fitiavana fa mbola be asa be an. Mbola aty am-piasana aho zoko. Fa zavatra inona anefa izany maika be izany e? An? Miankina amin'ny fiainantsika e? Dia tsy maintsy izao dia izao ve? Humm, dia ahoana indray ary izany? Ok ary e! Hein? Ao amin'ilay resto fandehanantsika iny ihany. Ok? Eh, ty e! Fa inona indray ary izany hitadiavan'ikala an'iny ahy izany? Dia ataoko ahoana indray izany Maria? Hum! Ady be tsy hifankahitana indray izany ko! Vita lesy chérie-ako a! Chérie? Toa variana be. Humm, Maria? Ahoana? Fa misy inona? Aleo angamba akia ahemotra ity fandehanantsika ity e. Hitan'i. Maninona tsara? Henoy aloha za e. Zao akia, misy asa maika any Tsonaty io. Mangina ianao e! Tsy mila izay fatim-panazavanao any aho. Fa inona mihitsy izany ny fiheveranao ahy aty e? Alika ny fandraisanao ahy? Mibetika tambatambazina, mibetika filafilaina. Tonga dia teneno rangahy raha tsy mila intsony ianao a! Koa raha tsy inona aho ko ataonao ohatr'izao foana. Manantena tsy misy rangahy ny sarotra fa ny mamono mora foana. Maria, tsy fidiny ho ahy nge zany e! Sady za nge tsy niteny hoe tsy handeha tsika fa mba hahemotra fotsiny e! Ohatra hoe rahampitso. Tsy mila ahy e! Tonga dia adaboy any ary mandehana vonjeo ny asanao. Miandry anao ao izay. Inona ary ity? Mandehana hoa! Mandehana ianao mandehana! Lehilahy mahatsiravina! Inona no tadiavanao aho fa maika aho e? Inona ary ity masiaka be ity ka? Ao aloha bisous kely. Ao ianao e! Teneno izay tianao tenenina fa mbola be atao be aho a! Ayy! Fa inona ary ity manilikilika be ity e? Ka hiteny ianao sa tsy hiteny tsy misy andehanako hody e? Aa mipetraha aloha e! Inona no kaomandina ho an'lah? Nenah mantsy aleo ity vy ity ihany. Fa handany fotoana fotsiny ve ny miantsoanao ahy aty ry fitiavana? Tsy hihinan-kanina ny voahako aty fa hiresaka aminao ka eto izay tianao ambara fa rehefa tsy misy fa fanadalana fotsiny dia tsofy rano handeha hody. Tena misy lazaina mihitsy aho ka. Vaovao lehibe dia lehibe ka henoy tsara ary. Faly be ahy ry Alex a. Tsy haiko ianao raha mba ho faly ohatr'ahy raha mandre fa. Fa inona e? Be zaza ve tsy aho? Maninona? Izaho no ako. Bevohoka aho. Mitondra ny zanatsika lesy dada. Ka ahoana? Faly ialahy? Faly? Ianao irery no faly e. Mandray. Izany ve dia tokony hahafaly ry fitiavana? Loza izany! Loza! Aza dia mirediredy ve ry Alex a! Fahasoavana mihoby izany ka loza ahoana? Sady zanakao ve dia lazainao fa loza e? Aleo misy toko kely mihitsy ity ranom-boankazonao ity. Zay. Loza ho ahy izany mantsy ianao. Mbola tsy vonona ny amin'izany hitaiza izany aho ry fitiavana. Na ianao aza mbola tsy vonona ny amin'izany. Atao ahoana ny fianaranao izay mbola tsy vita akory? Ka tsy maintsy hajanona zaniko. Tsy maintsy miroso amin'ny raharaha tsika fa atao ahoana? Fa maninona moa ny hoe tsy maintsy a? Angaha izy ity terena be fotsiny ohatran'izany? Ka inona ary no tediavinao atao eo e? Dada sy Neny angaha hanaiky an'izao? Ka za mbola tsy vonona ry fitiavana, za mbola tsy hanambady zany azonao? Andray ry Alex! Tena tsy nampoiziko ianao ny hahavita hiteny an'izany. Heveriko fa mba olona tena tia anay ianao nefa tena dia sahinao mamela anay irery nefa tena zaza niarahana nanao izao ihany. Nanamboatra azy ianao ohatran'ny tsy ho faty ery nefa nijinja ny vokany dia mamela anay azy irery. Fa za nga moa miteny hoe tsy tia anao e? Tia anao fa mbola tsy vonona ny hanambady sy hitaiza. Sady maninona koa moa raha mba nitandrina ianao e? Ohatray, fa za angaha no nangitikitika anao ka? Ianao no te hitondra ahy tany amin'iny toerana iny koa ahoana no fanome tsiny? Ssss! Inona ary no ataoko mba hialana amin'ity vehivavy ity ka? Ah! Hitako ny hevitra. Aleo moa dia ampanenoina ny sonnerie an'ity phone ity hoe misy miantso aho. Nahoana ianao tsy miteny e? Allô? Ah, mbola tsy ao am-piasana ka. Zao dia zao ve? Ah, ah, fa misy inona? Eny ary e. Ah, ho avy aho zao dia zao. Hum. Tsy maintsy mandeha aloha zao madame fitiavana fa misy ilana maika dia maika any am-piasana. Aza mody miala bala amiko eo ry Alex a! Mbola tsy vita ve ny resatsika e? Mandra-peo anao e! I Alex! I Alex! Dia ataoko ahoana re ity zaza ity e? I Alex! Dia izany izany ry dada sy neny a! Tapitala-kaleha ankehitriny. Izaho bevohoka, ny rain-janako milaza mbola tsy vonona. Inona no ataoko fa very aho? Tena tiako anie Alex ary Neny e! Lozenina re ty ry Andriamanitro anao ô! Efa nampamahana mihitsy anie ny fihetsik'ndry io e! Fa inona anefa hono no tena antony tsy hanekeny hanambady anao e? Sa sao dia mba tsy zanany kosa ary eo an-kibonao eo fitiavana? Dada! Tsy nampoiziko hieritreritra an'izany ianao. Dia lazainao fa ratsy fitondran-tena aho izany? Hum, mba eritreritra fotsiny ny ahy iny e. Ka inona fotsiny ary ny antony tsy hanekentsy a? Aa, moramora kely kosa aloha ry Claude fa na dia nanao hadalana aza nenaha a, dia tsy hanao an'izany mihitsy. Aoka kely ianao tsy hiampangapanga an-janako amin'ny zavatra ohatran'izany. Dia inona aloha no atao e? Tiako anie ho ahy Alex ary Dada sy Neny e. Tena tiako, tena tiako. Aleoko maty toy izay hiloza. Aa, aza dia miteniteny foana koa ry fitiavana a. Ah, zao e. Antsoy an-telefaonina izy aloha rehefa tsy mety maka aty an-trano dia mifampiresaka e. Aleo fa ho rahonantsika gadraina izy rehefa miziriziry amin'ny heviny. Hum, tena tsy vita moramora kosa aloha izao fanapotehana ny fiainana ataony izao e. Zanako vavy tokana io ka tena mankarary ahy. Maria o, mbola tezitra amiko foana angamba malalako e. Inona moa ny zavatra mba nataonao ka nahafaly ahy ka? Andray kosa e. Mba valio ahy e. Isaky ny mba manakaiky hafaliana dia sembaninao foana izany. Raha tsy olona tena tiako ianao ry Lex a! Efa ela nisaraka taminao, saingy mbola miandry foana aho sao mba hiova ihany ianao ity, hanome lanja ny fisiako. Ndry koa! Hum. Mifona akia tamin'izay rehetra tsy nety nataoko aho. Tena manaiky aho fa diso. Nanao an'izay nampalahelo an-dry aho. Mifona akia ry Maria a! Vonona aho hanonitra an'izany hadisoako izany ary mampanantena fa. Tsy misy ninoninona ataoko ambony noho ny malalako izany. Izany an! Dia izao an! Efa manakaiky akia ny tanjona tratrariko an! Ray volana nomeko an-dry farafahatarany dia miroso ao amin'ny raharaha rehetra amin'izay tsika. Tsy efa ela ve moa no nisian'ny Ambatobevohoka e? Fa tsy mbola teraka ihany izy hatramin'izao e! Averiko aminao ihany an! Ny manantena tsy misy no sarotra fa ny mamoa mora foana. Maria a! Eny e! Tsy omeko tsiny ry raha hoe tsy matoky ahy tsony. Ho porofoko amin-dry eo anefa fa tsy manao be lazao aho. Zany e! Hum, fa inona moa izany no ataonao eto e? Miandry anao ako. Fa mbola taiza elah? Hum, sao dia heverinao fa olona tsy misy atao ary za ty? Inona ny ilanao ahy? Mila miresaka aminao aho Alex a. Enfin, tsy efa miresaka ve ianao izao e? Fa mialohan'izay resaka ataonao amiko aloha, tsy tiako ireny fomba firesak'i dadanareo ireny. Tao anatin'ny hatezerana loatra izy lesy izay nahateny zavatra tsy misy fotony a! Mba raiso eo aminao kosa ary ny toerana e! Zanany vavy tokana ange za e! Dia maninona? Dia rariny loatra izy raha hiady ho ako. Alex a! Fa elah ve tsy tia ahy tsony e? Farafaharatsiny mba jereo ity zanatsika ity fa dia mijaly izy tsy mba misy anao raina nanambitamby azy ka. Zao no teneniko anao ry fitiavana a! Raha mbola tia hahita ahy ianao sy io zaza io a! Dia ataovy izay tsy handehanan'i dadanareo hametraka fitoriana izany. Indray? Izay mantsy no lazainy hoe raha miziriziry amin'ny hevitra aho dia hitory hono izy fa tsy misy zavatra tsy vitan'ny vola sy tsy voavidin'ny vola. Adinony anefa fa misy zavatra iray tsy voavidy tokoa. Hum! Ho ampahafantariko azy tsy ho ela izany raha izay no tsy fantany. Aoka moa ry Alex a! Mila anao izay mianaka. Eo re fa tsy avelako hanao an'izany izy e. Izay mihitsy koa ny ataonao raha mbola te hahita ahy ka. Eny an, fa ataoko daholo ange izay rehetra teneninao e. Inona ary no ataoko mba handraisanao anay mianaka e? Teneno fa ataoko daholo daholo hoa. Mijaly anie izay ry Alex e! Afa-baraka tanteraka dada sy neny raha tsy manambady anah elah! I Alex a! Tena tiako anie hoa elah e! Tsy mety tsapan'lah mihitsy! Maninona tsy henoko tsara ilay nolazain-dry teo? Ataon-dry daholo hoe izay teneniko? Eny hoa! Ataoko daholo raha izay no andraisan'lah anay mianaka. Bravo! Bravo akia fitiavana! Ka zao ary e, misy zavatra tadiaviko tokoa ka henoy tsara ary a! Mitonia aloha ndry fa aza be ranomaso a! Ka zao ary fa tanterahako e! Ka tsy asiako kabary be izy ity e! Tsy asiako fanazavana be ihany koa! Ka avy hatrany ze tiako lazaina no vantaniko ka zao! Raha tena milaza ho tia andry a! Dia ataovy ze hevitra rehetra ifindran'ny fanananareo rehetra amin'ny anarako! Maninona tsara hoe ry Alex? Zany e! Ary aza taitaitra ohatran'io fa tsy mety amin'ny zazakely izao! Fa ianao ve ry Alex efa lasa adala sa mitapy a? Amin'ny fomba ahoana koa no anekeko sy anaovako an'izany? Fanararaotana diso tafahoatra kosa ny anao e! Nahoana kay raha tsy tia tena ohatran'izany? Fantatrao fa tena tia anao aho dia araraotinao? Ary tia izy dia hoe ny fanananay iray manontolo mihitsy? Mila fanazavana ry Alex a! Fanazavana? Aa, zao an! Ataovy aloha ze zavatra asaiko ataon-dry. Rehefa vitan-dry ny mission dia hazavaiko ny antony mahatonga anao an'izao. Izaho tsy mahavita e! Ndroo, vao teo hono izy ireo olona no nanome toky fa hanao an'izay rehetra teneniko satria tiany aho. Tsy nisy 10 minitra taty aoriana akory nefa dia nivadika sahady izy. Tsy vitako izany ry Alex a! Hay! Dia afoizo manomboka teo koa ary izany Alex. Tandremo mitaditady aty fa tonga dia tsy misy a! Zakao eo ny fahafaham-baraka anareo mianakavy, sarotra ampinako. Zao no fotoana farany ahafahanao mahita ahy, aorianan'izao dia fadio ny miantsoantso sy mitaditady ahy fa tsy ho hitanao intsony aho. Veloma anao dia tongava vahiny kely e! I Alex! Ao ary fa ataoko e! Mijanona fa tanterahako ny teninao. Aza avela irery izay Alex a! Tena mila anao izay. Mila an-drainy ity zaza ity. Na dia sarotra amiko aza izao zavatra asainao ataoko izao dia tsy maninona fa ataoko noho ity zaza ity. Manantena anefa aho fa mivady isika rehefa vitako io an! Vitao aloha fa rehefa vita ndry dia mifampiresaka tsara e! Zay fa mandehana aloha moa dia maka aina soa harary eo. Inona re ny ataoko ry Andriamanitra ô? Dia voatery hamadika an'i Dada sy Neny aho izany? Fananana nirina taona maro dia omeko an'i Alex ao anatin'ny iray minitra? Mifona Dada sy Neny a! Tsy tiako ho kamboty very indray ny zanako. Tsy fokiko i Alex. Tsy maintsy ataoko izao ho fitsinjovako ny fiafaran'ny zanako. Tsapako ankehitriny fa mahery ny fitiavana. Ary tena ahavitana zavatra tsy takatry ny saina. Efa reto azoko ireto daholo ny taratasim-pananana rehetra. Soa ihany fa hitako ny nanafenan'i Dada azy. Voatery hangala-tsonia aho izany. Hanao tsolotra eny anivon'ny biraom-panjakana koa. Izay tena fantatro fa tsy ara-dalàna anefa dia tsy maintsy ataoko. Tena mifona Andriamanitra fa fahotana be izao ataoko izao. I Alex, saika tsy tratrako ialahy. Efa hanainga ho any am-piasana mihitsy aho. Ka ahoana? Vita ve aloha ny zavatra nampanaoviko an'i Limalalako e? Hein? Heloka be vava no nataoko ry Alex a! Nataoko nefa satria nahoana? Fantatrao tsara ny fisian'io zanatsika io. Nataoko izao mba ho azy. Namadika ny ray aman-dreniko aho noho ny fitiavana anao. Hum, ka efa vita izany e? Ry ny taratasinao e! Efa lasanao daholo izao ny fanananay rehetra ka afa-po ianao? Hum, aleo aloha jereko tsara e. Hum, mahery ianao ry fitiavana. Tena tsy takatra olombelona ny herinao. Fitiavana? Tsy tsapan-dry ve fa tena mahery ny fitiavana? Vitan-dry tao anatin'ny raim-pimaso ny zavatra nokasaiko natao efa taonany maro. Misaotra betsaka akia. Nandeha araka izay nilako azy aloha ny paika rehetra napetrako hatramin'izao e. Tsy azoko ny tianao lazaina. Fa paika inona? Izay aloha fa lasa. Entiko izany ireto. I Alex? Dia ahoana ny momba antsika? I Alex a! Andraso aloha! Tena marina ve izany ry Lex? Hoe faly be aho! Tena ho avy hangataka ahy izany nareo afaka herinandro? Eny hoa! Efa vonona ny enti-manana ny amin'ny raharahantsika. Efa milamina akia ry malalako a! Ataontsika makotrotroka be fa tsy taitra ndry! Ah ndray tena tsy hitako izay ambara lesy chérie a! Tena hoe faly aho! Efa tena kivy anie za lesy e! Humm tsy manana fahatokisana ndry ny tena marina e! Tsy natoky ny fitiavako. Fa zao an! Tsy izay ihany ny vaovao saika ho lazaiko ndry. Fa mbola misy inona koa? Tsy hijanona eto intsony akia tsika chérie a! An! Fa ho aiza? Dia ahoana indray izany le. Atao ny raharahantsika ka! Fa tsy eto fotsiny. Hiala lavitra eto tsika. Ampio manandriana an'izay fotsiny ingahy e! Misy zavatra alamiko izay rahariva dia manainga tsika rahampitso. Hay, tsy tampoka be loatra kosa ve lesy izany? Dada ve dia hanaiky an'izany hozy elah? Mba anjarany indray izany no mandresy lahatra azy ka! Fa mila miala eto fotsiny tsika. Eny indray ary ko! Rahampitso maraina izany tsika mandeha e! Eny hoa, mandeha vao maraina be tsika miaraka amin'i Rota zandriko. Zay ki fa mbola misy alehako ao. Bisous ndry, rahampitso an! Pory fitiavana! havana fa inona ihany ary ity ranomaso tsy misy farany ity e! Efa hoe tsy mety amin'ny fitondran-dry vohoka hoa io. Ka inona ary no tediavin'i Neny ataoko e? Mafy anie ry Neny ny mahazo anà amin'izao fa tsy eo aminareo marina ilay toerana e! Ka tsy ahitana vahaolana mihitsy izany e! Raha ranomaso izany na ho ritrain-dry eo ary io tsy ahitana vahaolana. Ity lozako ry Neny a! Manenjika ny eritreritra. Efa rano raraka tsy azo noraofina intsony akia izany a! Ny ho avy izao no banjinina. Ka misy zavatra mbola tsy fantatrareo nge e! Nahavita zava-doza za ry dada sy neny a! Fa inona koa no atambo mbola vitanao ry fitiavana a? Mifona dada sy neny a! Tena anao izay hampijanona ny foko tampoka mihitsy ndry ity a! Lazao haingana inona indray izao izany? Tsy izany dry fa. Fa. Inona? Aa, mandehana aloha jereo izany olona izany e! I Alex? Ah, ny fitiavako! I Alex? Fa. Aza taitaitra akia neny a! Fa ataonao inona iny basy an-tananao iny ry Alex? Ty ve? Misy lako azy akia ty ry malalako a! Ary aza taitaitra hoa fa tsy mety amin'ny olona mitondra voka ange izany e! Ka tsy azoko mihitsy. Ary mikisaha ianao hidirako e! Ela be izany. I Alex a! Fa, fa izy se ry tovolahy a? Izy ny Alex ry dada sy neny a! Izy ilay olon-tiako. Olon-tianao? Izany tokoa moa izy io? Indray? Ingahy Claude Manana marina. Azafady fa tena tsy nahalala fomba aho e. Salama tsara ve aloha nareo? Efa tena ela no naniry hifankahita taminareo fa mbola niandry ny fandaharan'Andriamanitra teny foana. Soa ihany fa nomeny amin'ny fitiavana mba hahafahako manatona anareo. Io ve ki mba olon-tian-dry ry fitiavana? Eny dry tsara angamba izany faniratsiran'ny rain-dry izany. Tsy mpanao an'izany io ry Neny a! Olona tsotra raha i Alex fa aza tsarainareo amin'izany teny tsy voahevitra kely voalazany izany izy. Fa misy inona i Alex a? Marina izany e! Olon-tsotra tokoa raha i Alex. Fa iza aloha ialahy a? Iza marina ianao e? Tena tianao ho fantatra ve? Iza ialahy? Za no Razaka Alex aminy, zanaka lahimatoa an-dRazaka Jean de Dieu. Tsaroanareo mivady tsara angamba Razaka a! Toa taitra nareo a! Tsy lany tamingana ange dada e! Mbola misy taranany aty! Dia inona aloha no tena tiany sy hahatongavana ka a? Za ange dia anontaniana e! Tonga haka ny anay sy hamita ny valifatiko tamin'ny namotehanareo ny fiainanay sy namonoanareo ny ray aman-dreniko. Maninona tsara? Fa inona ity lazainao ry Alex a? Aza dia miteniteny foana sy manendrikendrika olona re a! Anananao porofo nga zany rehetra lazainao zany? Sao dia mba tafahoatra amin'ny mety kosa izao e! Zany no izy e! Reo no namono ny ray aman-dreniko raha tianao fantatra. Reo izy anontanio! Tena marina ve zany e? Nahoana nareo no tsy miteny fa mihenahena? Dada sy Neny a! Tena vitanareo ve izany e? Izao no tantara ka henoy tsara. Ny ray aman-dreninao sy ny ray aman-dreniko dia niara-niasa sy niara-niombon'antoka tamin'izany. Niroborobo tokoa ny zavatra nataon'izy ireo tamin'izany. Nisy fotoana anefa dia nisy fikatsoana ny fidiram-bolan'ireo ray aman-dreninao. Nitotongana tanteraka izy ireo tamin'izay ka nila fanampiana tamin'ny ray aman-dreniko. Nindrana vola be tamin'i Dada sy Neny izy ireo hanarenana an'izany. Vola be ho'a satria an-tapitrisany maro izany. Tsy nisalasala izy mivady nanampy sy nanao izay azony natao satria tena natoky ny ray aman-dreninao sy ny fifandraisana nisy tamin'izy ireo izy. Tsy vitan'ny hoe findramana am-bava kosa anefa fa nisy taratasy nifanaovana tamin'izany. Hein. Eny, vakio raha tsy mahatoky ianao e. Tsy nampoizina anefa ny zava-nitranga fa nivadika ny ray aman-dreninao. Andro vitsivitsy nandraisan'izy ireo ny vola dia novonoiny ny ray aman-dreniko. Nanirahan'ny olona hanafika anay ary tsy vitan'izany fa dia naolan'ireo tsy mahataho-tody ny zandriko vavy kely izay vao 14 taona monja. Rariny ve izany aminao e? An? Tsy efa habibiana tsotr'izao hono? Dada sy Neny a! Tena tsy nampoiziko. Aika mpamono olona nareo. Dia vitanareo ve ny nandatsaka ain'olona noho vola? Ka aoka izay e! Ampy izay ampahan'ny fotoana niresahana izay. Tsy hifampiresaka no anton-diako eto fa haka ny fananana sy hanatanteraka ny valifatiko. Mandidy anao aho ry tovolahy a! Mandehana ianao mandeha fa na ho vonoinao eto aza izay mivady tsy misy fananana azonao izany eto, azonao izany! Tara loatra Raneny a! Tara loatra e! Fa ahoana e? Efa misoratra amiko daholo izao rehetra hitan'ny masonareo izao. Fitiavana! Fanadana sy Neny a! Tiako loatra Alex ka nanao izay rehetra hampanaoviny aho. Nangalariko ny taratasy rehetra mikasika ny fananantsika rehefa voasoratra amin'ny anarana. Andriakaiky ô! Tsy fantatro kosa anefa hoe aiky ny valifaty nanaovana an'izany. Be fitiavana loatra ndry ry fitiavana a! Ndry ve dia mihevitra fa tena fitiavana niarahako tamin-dry? Lalana iray nentiko nahitana ny valifatiko ndry akia a! Ary ifonako eto raha hoe nandiso fanantenana ndry aho. Efa manana ny olona ho alaiko vady aho akia. Anjay! Tsy vanona ianao ry Alex a! Dia vitanao ny anarana mianaka! Tsy vanona ianao! Eh eh ela be zany e! Ataovy ny vavakareo mivady farany fa tsy misy miala maina eto androany. Fa potika no ahavin-janakareo vavy tahaka ny namotehanareo ny fiainan-jandriko. Anjaranareo indray izao satria dia ny vidin'aina dia aina ry lety tsy vanona ireto a! Ay Alex a! Aza manao an'izany ianao! Apetraho iny basy iny! Afonao azy ireo ahy Alex a! Alaivo ireo fanananay dia avelao izay e! Alex a! Ao ianao rangahy! Ino koa moa ianao no afakanakana ahy? Firy taona no efa niandrasako an'izao? Apetraho ahy iny basy iny Alex a! Tahian'Andriamanitra ianao! Sa hoa ianao fa tsy manembatsembana eo anoloako ao? Aoka aloha ry Alex a! Aoka aloha e! Tsy izay no namono an'izy mivady fa i Rageby e! Ah! Marina tokoa fa nisy an'iny taratasy iny e! Saingy le taloha iny an-tananao iny. Tsy azoko fa taloha ahoana e? Hazavao re a! Nindrana vola tokoa izay ry se a! Ary tsy hoe vao indray mandeha akory. Nindrana an'iny vola voalaza ao anaty taratasy iny tokoa izay ary efa efa voaverina soamatsara iny e! Fa ny tsy fantatr'i se dia ity. Inona ity? Taratasy fanarahana iny e! Vakio tsara anie e! Nindrana vola tamin'izy ireo indray izay, ary io ny findramana farany nataonay talohan'ny nahafatesan'izy ireo. Tamin'io anefa dia tsy izahay irery no nanao an'izany fa niaraka tamin'i Rageby izahay satria nisy asa niarahanay nanao izay. Izany hoe nindrana vola izahay fa tsy tamin'ny anaranay irery fa niaraka tamin'i Rageba. Izy koa moa dia olona nifandray be tamin'ireo ray aman-dreninao ka nananan'izy ireo fahatokisana tanteraka e. Rageba? Rageba? Hum! Anarana tsy vaovao amiko izany e! Andraso aloha tadidiko tsara. Hum! Efa nosoratanao ato daholo ve ry Maria ny anaran'ireo ray aman-dreninao sy ny anaran'ny renibeanao? Ilain'ny mpikabary hono mantsy. Ah! Mba hafahafa koa izany anaran'i dadanareo izany ko! Bendrina Ragiba hono. Anarana toro be izany e! Oay! Zay fa tadidiko. Andriamanitro ô! Dia izany hoe dadan'i. Nivadika anefa Rageba rehefa azonao io vola io e! Ary nanipy hevitra taminay ny hamonoana azy mivady amin'izay tsy misy arakaraka fa samy vita ny momba an'io vola be nindramina io. Hum, dia nanao tokoa nareo? Aa, tsy nanaiky ny hiaraka tsikombakomba taminy izay fa dia notanterahan'izy samy irery izany sain-dratsiny izany e! Kanefa dia naman'ny hoe niray tsikombakomba ihany nareo satria nanafina ny marina izay ela izay. Ka matahotra anay sy ny zanakay nge izay ry se e! Ndrahona an'i Rageba hovonoina ihany koa mantsy izay raha mamboraka ny tsiambaratelony amin'ny olona na ny manampahefana. Iza no tsy ho tia sy tsy hitandro ny eny ry se a! Amin'ny fomba ahoana moa no inoako an'izay voalazanareo nefa e? Andraso e! Ity misy horonam-peo azonay. Mailo ihany mantsy izay satria raha misy ny fahatratrarana azy dia ity horonam-peo ity no entina hiarovan-tena mba tsy hahatafidiranay amin'izao raharaha izao. Ity, henoy e! Mazava e! Aleo aloha handeha dia miala tsiny nanelingelina anareo andro hariva. ao an-trano ao. Za koa moa mbola sahirana nanampy an'i Rota nandamina ny entana. Tena taraiky be. Ary tsy mihidy anie izany vavahady izany e. Mba manao tandrevaka koa ry dada izany an. Andro efa maizina izao ka tsy dino toa. Dry! Toa mangingina be izao. Na izy aza toa tsy mandefandefa hira harivariva ohatran'ny fanaony. Sa efa matory e? Aa, aleo aloha tonga dia hamantana any amin'ny efitra ka. Hay tonga ry. Alex? Fa inona no ataonao aty? Ary Andriamanitra ô! Dada! Toa mihoso-drà be! Fa nisy inona tato e? An? Maninona dada no toa maratra be? Toa jerijerenao fotsiny fa tsy entinao any amin'ny hopitaly e! Fa nataonao inona tato ry reko ry Alex a? Sss! Calme aloha ry beby a! Calme calme anao n'inona e? Nataonao inona tato fotsiny dada? Hum! Tena tianao ho fantatra ve? An? Novonoiko ny rainao raha izay no tianao fantarina. Novonoiko! Tsy vanona ianao ry Alex a! Dia sahinao ve namono an'i Dada e? Nefa ianao milaza hoe tia. Taloha izany ry Maria a! Taloha izany! Taloha ianao no malalako fa tsy amin'izao intsony. Fa inona nefa no antony e? Hiantsoako polisy tsy misy atao hamono olona e! Eh! Tandremo a! Fihetsika kely tsy voahevitra ataonao dia mety hitondra anao any amin'ny fahafatesana. Alex a! Dia vitanao koa ve ny handatsaka ny aiko? Tena azon-doza ny mifankatia tamin'ny mpamono loatra anao. Ary ty zaka, vitan'inona loatra no nanesika hifankatia sy matimaty tamin'ny zanaky ny fahavaloko? Fahavalo? Zany e! Fahavaloko ny rainao raha tianao ho fantatra. Izy no namono ny ray aman-dreniko sy namela takaitra tsy mety sitrana taminay mianadahy, indrindra fa i Rota zandriko. Anananao porofo ve izany fampianganao ny raiko izany e? Hovidianao lafo izao ry Alex a! Tsy miteny tsy misy porofo ny aty ramatoa kely a! Ary tsy vitan'izay fa efa niaiky ny helony sy nibaboka tamiko izy talohan'ny nanaperako ny ainy. Tsy vanona ny rainao e! Tsy mba nifankatia taminao aho raha fantatro fa mpamono olona ohatr'izao ianao. Raha fantatro mialoha ihany koa fa ny rainao no namotika ny fiainanay dia tsy nitodika taminao mihitsy koa aho. Marina fa tena nitia anao aho, tena tia tokoa fa saingy amin'izao zava-misy izao dia tsy fantatro intsony hoe olon-tiako ianao sa fahavaloko. Fa raha ny feon'ny fieritreretako sy ny saiko kosa dia fahavaloko ianao! Fahavaloko satria zanako ny fahavaloko. Tsy te haheno anao tsony aho e! Novonoinao ny raiko. Tsy misy zavatra fantatro ankoatr'izay. Dada! Dada! Mifohaza teo aho e! Dada! Maria! Maria! Andeha akeo. Tena tsy mihetsika tsony ity. Maty koa ve? Tena tsy mihetsika ity. Shh! Avelao rangahy io a! Iny any lasa. Tena mifona aminareo ry zareo. Rehefa nisavasava tao amin'ny korontan-taratasin'i Dada tao dia hitako ilay dika mitovy tamin'ilay taratasy nasehonareo ahy iny. Saika diso vite fa lany valifatiko. Ah, tsy omena tsiny se tamin'ny lafiny iray e. Eny e, tsapa fa tena mafy izany namoy hava-tiana izany, indrindra hoe ireo nahitana masoandro. Etsy ankilany kosa anefa tsy ahazahoan'i se rariny ny valifaty nataon'i se. Tena tsy mahasoa izany ry se a! Tsy ny valifaty no tsy mahasoa fa ny fomba nanehoany azy e! Ny valifaty tsara indrindra dia ny famelan-keloka hozy ny soratra masina. Eto koa dia mitodika manokana amin'i ry fitiavana. Mangataka famelana avy amin-dry tamin'ny nanaovako tsinontsinona an-dry, nampikoka ranomaso, nanimba ny fiainan-dry izay tokony mbola hamiratra. Mifona kely fitiavana. Ary eto aho dia milaza fa vonona aho ny handray anareo mianaka sy hampakatra anao ho ravaky ny tokantranoko raha sitrakao. Ataoko ahoana moa ry Alex ny hanilika anao izay tsy isa fa rain-janako a! Mafy tokoa ny nampitondrainao ahy ary tena nahavitako zavatra tsy takatry ny saiko saingy mamela anao aho. Izay indrindra e! Dia mifankatiava tsara rankizy a! Fa ankoatran'izay ry izy mivady dia misy an'ireto a! Inona ireto ry se a? Taratasim-panananareo ireto ry dadan'ny fitiavana. Tsy ary io fa anareo ka. Eny ro averiko tsy misy nanombinana e. C'est ty koa ry Alex. Eny e, dia misaotra re e. Ho an'iza moa ireo fa ho anareo ihany ange ireo e. Zay indrindra. Eny hoa. Hita hoa. Ary aleo aloha izahay hikarakara sakafo iarahantsika mihinana eto ary e. Tapa-kevitra ny hanambady ihany izany ialahy ry Alex a. Mbola tsy mino ahy foana ve ndry ry fitiavana? Fa raha mbola teo izao izany mariamariany tenenin'lah izany dia tsy niraharahanay mianaka akory ialahy ko. Hum, efa hoe mifona aho fa fitiavana koa. Lakalaka marina ny fitia lesy e. Izao le neverin'lah fa tena olon-tiana lasa fahavalo. Tsy mitombina amiko akia izany hoe heloky ny ray tsy heloky ny zanaka izany a. Amiko a, rehefa zanaky ny fahavaloko dia fahavaloko koa izay no anarany. Ah, ok hivalona any izany resaka olon-tiana sy fahavalonareo izany ka hum. Ah, ny fanomanana ny raharahanareo izao no ndeha ho eritreretina e. Ity kibon'ny fitiavana ity koa mantsy ho hita eo ihany ko. Hum, tena mila atao faran'izay haingana mihitsy izay azo atao rehetra e. Marina izany ry dada a. Mba be olona koa androany izany a! Marina tsy mila hifanitsa-kitro mihitsy. Inona koa no tokony hahagaga anao amin'izany e? Tsena ange androany e! Sa koa efa tsy mahalala andro intsony ny dadan'ny zaza a? Hay tokoa moa! Ary efa tena tsy miditra amin'ny lohako mihitsy ange izy izany e! Hum! Ka inona avy moa izany no jerentsika aty ka? Ka inona moa fa tsy akanjo sy lamban-jaza e! Izay izao no maikako. Hum! Ka jereo haingana ara fa tena ho fatin'ny hafanana aty tsika ko! Zaza anefa tsy mahazo aina mihitsy. Kay! Maty aho! Ohatry, ohatry marina! Fa le ramatoa ty ve tsy mba mijery lalana mihitsy e! Vehivavy mavesatra ange ramatoa ty dia dominao mafy fotsiny! Ohatran'ny olona bandy! Mba moramora ry Alex fa tonga dia mitodika aty amintsika daholo ange ny mason'ny olona rehetra e! Moramora ahoana e? Vitan'ny hoe moramora angaha raha nianjera teo ianao? Omena ny sazy azy mihitsy ny olona ohatran'ireny. Sady vadiko ve dia tsy hahasarotiny ahy e? Ka ohatran'ny olona tsy dia salama saina anie raha ny fahitako azy izany ry Alex e! Jereo ny fitafiny sy ny paoziny, jere! Ohatray! Toa mampalahelo ahy indray ity mijery azy ka! Jereo anie izy raha tsy miondrikondrika kely tsy mahatraka e! Hum, avelao eo fa andao handeha e! Andraso mihitsy aloha ka! Andao handeha ka! Ny fitiavana! Hum, ianao koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy izany ko! Zao tokoa angamba rehefa bevoka, be loha be! Eh! An! Azafady akia tamin'ilay vavan'ny vadiko teo ah! Somary sarotiny kely amiko fotsiny izy fa miala tsiny an! Djy. Tsy namaly izy fa nivanitika fotsiny. Sady ny tanany ihany no lalaoviny. Aa! Tena olona adala ity fa aleo handeha. Tsy efa midina ve andao handeha e? Nefa andraso aloha e! Ohatran'ny fantatro ange izy izany e! Izay vao tena hitako ny endriny. Oadray marina! Somary avy ety! Maria? Le. Izy mihitsy ity ry fitiavana a! Andray! Dia izao ve sisa ny niafarany e? I Alex a! Alex a! Alex! Alex be! I Alex ity ry Maria a! Tena mampalahelo an-dray ny niafarany marina! Lasa mivika kely ohatran'izao izany izy taorian'ny nahafatesan'ny rainy e! Andray! Dia noho izaho ve? Tiako ny nenao ry Alex e! Hivady hoe tsika, hifindra trano. Alex hoa! Vadiko iny e! Vadiko iny e! Vadiko iny e! Tena lasa adala ity ry fitiavana. Jereo ity paoziny misaringo boridamba. Aiza le Maria taloha? Ny volony amin'izay sahala amin'ireny anjavidy maina azo andrehetana afo ireny. Sady maloto no tsy voahogo. Soa mba tsy izy aza ity e! Ntsy! Aza be lazao eo koa e! Taloha ohatry ny reny indreny dia rehefa lanin'ny fiainana izy dia hoe zao aho zao. Ny dadako! Aiza ny dadako? Maty re olona ny raiko a! Novonoiny ny raiko! Valifaty hono! Valifaty! Oay! Mety tsy hadalana ity e! An! Andao hiala eto fa ohatran'ny nampidi-doza ity vehivavy ity ka! Andao ah! Tonga dia mody izao dia izao! Ary aza taritina mafy be ohatran'izany hoy i Alex a! Ka ianao tsinona ohatran'ny tsy handiko! Novonoiny dada e! Tsy vanona! Fahavaloko ianao e! Fahavaloko fa tsy olon-tiako intsony! Tsy tiako aho e! Tsy tiako! Tsy tia anao aho e! Tsy tia. tia anao aho, tsy tia anao aho e! Kolo FM nanolotra ho anao. Olon-tia sa fahavalo? Tantara nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Holalaovin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Ravo, Mirana, Antsaravana. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.